Miarahaba antsika rehetra, tompokolahy sy tompovavy, MC Lafatra aty Toamasina ny tenako miresaka aminareo izao ankehitriny. Nantsoina hanao an'ity animation 60e anniversaire sy retraite ity izany ny tenako, MC Lafatra et compagnie, animateur, maître de cérémonie, miaraka amin'ny DJ professionnel. Araka izao tazantsika izao moa izany dia eto amin'ity piscine ity hisy ny live ataon'ny tarika Raimbilanja. Ary atsy ambadika atsy amin'ity toerana ity no hanaovana ny fiaraha-misakafo sy ny fonkirana. Totorebika fety mahafinaritra be mihitsy. Ankafizo ary tompoko ary te hanentana anareo sahady aho hoe aza misalasala ianareo miantso an'i MC Lafatra fa afaka mandeha amin'ny faritany ny tenako manao ny animation ka dia fandria dia izao ary ny andro malaza anareo fa ataontsika mahafinaritra ny fety. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompoko.